Tsy nanaraka ny lojikan'ny Assemblée Générale Extraordinaire izay natao teny amin'ny trano fonenan'ny Andriamatoa Rakotoalizao Aina Tiana Gervais, ny tale Aina izay nisolo tena ny minisiteran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena, hoy ireo ligim-paritra miisa telo tamin'ny efatra ka nahatonga ny fifandirana sy ny amboletra ary nivoaka ny efitrano fivoriana ireo ligim-paritra telo ka ny iray sisa tavela izay rahalahin'i Rakotoalizao Aina Tiana Gervais. Ny mahagaga dia fivorian'ny federation ho an'ny taranja Muay Thai no natao ary nahitana mpisolovava izay tsy mpikambana eny anivon'ny federasiona no tsy filohana ligy ihany koa. Inona no afenina ao anatin'ny izany? Arahantsika ny zava-misy teny an-toerana. Zao, resaka statut iny ro resakitsika, tsy miresaka zavatra hafa an. Ary raha tsy miverina am place ity za tsy hanao, tena raha tsy miverina am place dia tsy haiko. Omeko anao mihitsy ity fa efa vita corrigé ity, misy antony ity dia misy nandalana ity dia misy namboamboarina peta. Ya, enao zao an président an'io ato Matsiatra, enao ve dia asa andefa combattant, andraso aloha e, henoy rehefa miteny koa e, eh henoy koa rehefa miteny, enao ve dia masahy mandefa combattant anakiray tsy mahay règlement an'ny Muay Thai? Ao anaty competition ray. Iah tsy Aza hamaly an'izany mba resaka valio izany a. hiala hoe iah oa tsy hiditra amin'ity Satria ianareo fa zay no asaivo tedesako a anareo. asehoy eo le membre teo aloha zay vao miresaka mamaly an'izay resaka anao zay. Iah tsy hanao an'ity tena sérieux zany. Aza resaka raha efa resaka efa milamindamina ny anareo io de afaka mi-corriger nareo fa za tsy hanao zay fotsiny ny anahy tsy hanao an'ity AGE ity ah. Zavatra efa lamindamina io zao misy zavatra banga be dia be nesorina ao de za tsy miditra satria le mampetipety ny fiainanao le izy. Tsisy tombotsoako aminà dia. Lasa very fotsiny manko le fotoana. Ah dia ianao very ka ny ny fotoana natao ho very, natao ho laniana ny fotoana. Fa tsy mety aminà raha tsy aho ny membre teo aloha dia azavao ty, verina amin'ny teo aloha ty zay vao manao manohy aho. Tena manohy aho, tena clair mihitsy, tena sérieux zany. Zay moa nanaovan-drahalahy moramora hono amin'ny fo, za tsy amin'ny fo fa zay. Aiza ny manana anaran'le olona le tianao tenenina ho tonga eto ianao? Manana anaran'le olona tianao ho tonga eto aiza? Ah tsy anjarako ny maka an'izay fa izy no membre ny fédération. Zay fotsiny ny anahy zay no tiako rahako. Asaivo tonga eo izy fa tsy anjarako zany, tsy devoirako zany. Raha zay no tadiavinareo tsy devoirako asaivo tonga eo fotsiny le membre. Zay. Ataovy ny anareo fa za tsy mahavita. Raha ohatra ka tsy miverina am place-ny ity za tsy manao. De tsy haiko zay andraisanareo anazy. Zay fotsiny ny anahy. Tsy mandeha tsy manao ahy aho. Tsy haiko nareo na hijanona eo nareo président roa reo fa tsy tsy hanao an'io aho. Corrigeo io fa tsy tsy mampaninona anahy. Ary aza mieritreritra hoe ho raha io fa efa any io any amin'olona any. Zay no naha teny. Tsy mety aminahy io. Eo le membre initiative a. Tsisy tena mifona maître Gildas. Ifonako nareo rehetra rehetra reo fa raha tsy eo ny membre teo aloha tsy manao an'io aho. Ary ao anatin'ny isaky ny hanova membre anatina AGE zay foana anie ny zavatra atao. Anatina assemblée générale ordinaire. Naninona izy ity no tsy nalefan'ny communisme tamiko nefa za efa narrêté izany lazaina fa narrêté. Tsy anjarako loatra ny hanazava aloha fa hiteny fotsiny aho, ny zavatra tenenina tamiko an tsy mety nandray mihitsy ianao hono. Kay zany tsy mety Dia nandray. aleo amin'izay an, ry zareo amin'izay angamba no hanamafy an'izay. Aleo aleo hamafisiko e, za zao nanatitra an'io fa tsy Tsy ndraisanareo. ligue no teneninao, aza mandainga amiko ianao. Ligue no teneninao hoe ameo an'i ligue ity Ao fa tsy anatin'le namenao ahy. zavatra ho ateriko mihitsy ity entina indray nareo. Tsy ligue ozy izy ianao. Raha ligue anie tsy DTN e. Za DTN tsy dia mpandainga. Nareo roa lahy teo, Za za tsy teo. mpandainga. Ameo ny ligue hoa satria Za tsy ligue no mpandainga namenao. raha za mitaiza zanaka Ka mitovy tsy lesanao samy mivavaka tsy Za lesanao tsy dia mpandainga. fa za Fa tsy tsy nety nety nandray. nandray ianao. Satria za tsy nety nandray fa tsy ligue no ni-adressenao Hitanao tsy ahy. nety nandray anao Ligue satria ni-adressenao an'ilay taratasy fa tsy za. Ligue ny tenenina hoe avy eo. Ka naninona tsy nitenenina hoe ty anao? Naninona tsy nitenenina hoe Ndao anao? hiala DTN fa tsy handany Naninona rombo tsy amina nitenenina zavatra hoe ohatran'io anah a. ra le izy? Zay le izy. Ndao Raha hiala. niteny ianao fa hoe anah io no raisiko fa ny ligue ozy izy ianao. Maninona no nitenenina hoe ligue de za ve nandray taratasy Mba miantso tsotra anao ve aho mba ampanajana ny antsoko anao? Hiaino anao sy ianao mandray anah. Avonavona no ataonao aminah fa nanao inona Aiza no anao tsy aho? mety nandray Inona ny taratasy ratsy zany nataoko mandainga anao ianao raha tsy président? zany ary ny taratasy za manana siège tompoko manana numéro Inona ny ratsy téléphone nataoko anao raha manana siège aho manana manana toerana misy fa aho a inona ny ratsy maninona tsy nataoko nadresena nataonao tany ohatran'io? maninona no ativo ao Raha nisy zavatra tsy nety Ao inona amin'ny ny ministère tenenao? ve dia hoe mivory eo amin'ny tetsy ambany nareo? Dia tsy hitanareo indray zany ny tonga Anatina AGE ny anovana membre ao anatin'ny Fa statut. n'adressenao tamin'ny ligue Hitanao fa a, zay Mena. dia ampy anahy zay hitanao a. Zay, za zany Za tsy ve raha an'io. taratasy hoe andeha Hitanao a teny dia ampy anao a zay tonga Ya eny hitako amin'ny ianao taratasy fa anao fa tsy tsy nentina DTN ndray ny ianao. teneninao hoe taratasy DTN. Ligue ny teneninao. Samy fata amiko eto ianao. Samy fata amiko ianao fa tsy Saka. hoe any DTN. Sa Any DTN ozy ianao. sa mihitsy aho a. Za niteny fa tsy nentina ndray nareo. Oh, ranga. Tsy nandray aho satria ligue ho any adressenao. Ianao a niaraka Miaraka teo zay dia ozy any amin'ny mahery Ozy anie. izy miao dia ozy izy. Avy eo amin'ny mahery. Ligue io Satria ligue ny Niaraka tenenina. tao nareo. Inona Za nge tsy zazakely Fa DTN e. mahery inona no nahatonga ny teny hoe raiso ny taratasinareo ligue raha mandray ianareo fa Za tsy tsy manao DTN no torapo namena an'io. fa za tsy manao torapo fa Ligue ny tenenina fa tsy DTN. Manino iny tsy manaiky eo? Iny eny tsy statut anao. Fa iza moa le ciblena am'le hoe torapo? Fa rehefa milaza ny marina ve ny olona dia lazaina fa manao torapo? Zao ary e. Ihany tsy manao tsy manao an'io a. Avereno amin'ny laoniny io statut io a, dia zay aho vao maninona? Vao mivory tsika. Ary tandremo misy litera ray foana ao anatiny satria ohatry ny baiboly ny atao hoe statut. Tsy haiko na hainao ny définition fa dia zay na miala tsiny a. Ah, tsy haiko zay Ka efa fandraisanao ny anazy tsy fantatra. rehetra mandray zay zay Fa dia zay zany fa zay ataonareo ao tsy maninona. Fa zay zany tsy raha fa tsy ma tsy hanao an'io zany a tena sérieux zany avereno en place ny iny statut iny zay vao miresaka tsika. Tsisy erreur an'ireo membre reo. Avereno en place io satria nataonao araky mampetipety ny fiainanao iny zavatra iny. Zay zany. Zay zany. Tena fantako hoe mety aminao zao zavatra zao. Ya mety aminao zao Tsy haiko fa metimety aminao angamba fa tsy fantatro. Satria ianao dia Ah, ah, ty tenenina afaka Lasa manao manao avocat procédure loatra ianao manko ao Tsy zay, anatiny. Tsy zay fa afaka manao procédure. Ah, ah. Nareo hiala dia Afaka manao inona procédure marina ny ianao fa ianao koa diso maninona défendre be anazy loatra ohatry lasa manao avocat loatra koa ianao amin-dry zareo. Dia tena miala tsiny indrindra fa tsy aloha zay. mampalahelo anahy satria zahay e ato anatin'ity zavatra ity maninona ity tsy nomena anahy rehefa naka an'ity aho. Dia averiko aminao ny fanontaniana fa maninona ianao tsy nanana an'iny tamin'ny niditra ligue? Nanana tena Dia aiza nanana dia zay ary. aty aminao aty ity. Fa efa fantako ny zavatra hisy a, zay no tsy namoahako Fa an'ity. ianao manana zany fa ianao mihitsy no mauvaise foi. Ah, tsy maninona zay jugevanao anahy tsy maninona mihitsy. Nataonao hoe manao ahoana raha tsy maninona. Nareo mirahalahy satria di antsasatra. Ba tsy zay zany sady zany tsy voavaly koa fanontaniana dia gaga be aho. Ah, efa zay zay ny valinteny azoko. Zay naveriko aminao eto am-pabemaso zay. Tsy nanaiky nandray hono ianao. Io dia indray ny Ah, tena tsy nanaiky nandray ianao ka. Tsy nanaiky nandray Zany. Mena hoe ho an'ny ligue sa ho anahy? Ianao no efa nomena anazy. Mena ho anahy DTN ka nisy misy miadressé tamiko angaha tsy ligue Fotsiny fa nomena ianao dia ah, any Olona mahery. nasoronao ako ny DTN Meo amin'ny nomenao iny. ofisialy mihitsy hoe ty ty nomena anay. Nomeko anao ty fa aza matahotra ianao. Tsika tsy miady. Tsy miady, Tsy azoko tena tsy mihitsy hoe miady. inona no Ary za tsy idiranareo. manambany olona. Ihany zavatra mampalahelo Fa ny anahy. anahy zany a, manaja olona satria ny antony mahatonga antsika ohatr'izao zany a, dia ato aminazy ato ny base sy ny fototra. Dia malahelo an'izay zavatra zay satria ny fianakaviana. Ianao dia DTN andao tsika dia efa ela be. DTN. Eh, DTN. Tsy mandray. Zay zany a. Efa averiko hoe Miala ianao hoe namenao aho, nandray ianao. Ny ligue ozy izy ianao fa tsy Zay za. teo. Za teo. Fa ozy izy ianao hoe ny ligue. Netiko anao dia any ligue. Ianao tsy Tsy nentina nanome ndray ahy ianao. Tsisy taratasy nomenao ahy zany fa hoe nareo. Nareo nentina ndray k'inona moa any ligue no ozy izy ianao inona no resako an'izany? Ianao nge tsy nentina ndray. Aloha dia amin'izany fa tsy maninona zany raha zay no mampety azy. Tsy ihany zay fa mivoaka zay manao conférence de presse zay fa tsy ihany. Ao anaty tribunal administratif io. Tony trano tony zany efa siège Muay Thai tony fa tsy ianao ihany mitondra an'io. Tsy anao io. Zay hivoaka. Nanenjika an'i Rabenarivo Mamy Herijaona, tale teknika nasionaly mbola am-perinasa, teny an-tokotany Rakotoalizao Aina Tiana Gervais mba hanao sonia ny fialany eo amin'izay toerana izay, izay tena mahamenatra ary tsy nanao sonia izany koa moa ity voalohany satria dia manala baraka ny taranja Muay Thai izao ataony Andriamatoa Rakotoalizao Aina Tiana Gervais izao. Reçu iny. Ah, za tsy handray an'iny intsony président. Efa teo Iny aza mandray teo an'iny, nanao fa tsy handray an'iny intsony aho. an'iny. Tsy handray an'iny intsony aho ka. Ahoana no hiala? Raiso sary. Za tsy handray an'iny intsony président. Teo aho tsy Ah, nampanaovina tsy handray an'iny zay, aza mandray an'iny. Za fa tsy handray intsony. Ataovy ohatran'le filazan'le tsiory sy Ianao ihany Rona anie teo hoe tsy eo handray izay aho. filazanao eo e, dia ho eto aminy ianao. Dia hoe tsika Ataovy ohatran'le nilazan'ny tsiory teo hoe tsy nandray indray aho. Ty tena za mihitsy no tsy nandray. Tena marina. Za mihitsy no tsy nandray tamin'ity. Fa le lazaina ho an'ny ligue tsy niraisiko a, tsy maninona zay fiteniny fa olona lehilahy Eto lehibe any, reo eto a, any anie no tsy niteny hoe, mahalala ah, zay menatra izy fandraisanao zany. anazy. Ligue nomeny taratasy de zany, za tsy hanao sonia an'iny. Ah, za tsy hanao sonia an'iny ka. Inona moa no nanaovako sonia Malahelo an'iny? vevy a, mba tsarao Inona ny azony? miakatra. Inona no nanaovako sonia an'iny? Tao ny natory tao ny nanino. Maninona no mivadika ohatran'io ianao? Malahelo zany vevy, alahelo zany. Ianao tena lasa maninona ianao no mivadika ianao tena io? mihatsara velatsihy amiko ianao Raha tsy nanaratsy mihatsara anao velatsihy. nanaratsy an'i Judas sy ny tariny ianao nefa avy eo ianao lasa lasa ianao mihitsy nanao hoe zao. Zany foana ny anao isan'andro Ianao isan'andro. ianao za tsy hanao sonia oa. Inona tianao tenenina tsy hanao ah. Zay nge le izy e, tsy hanao ah. Italia tsy mety hanao izy. Tsy mety manao Tsy hanao an'iny zany zay. Inona le anaovako tary tsy nampanaovina sonia fa aty vao ampanaovina sonia. Aiza koa nisy sonia aty an-tokotany ohatran'le téléphone anaty téléphone ve nandefasana taratasy. Zay nge le izy e, tsy hanao ah. Italia tsy mety hanao izy. Tsy mety manao Tsy hanao an'iny zany zay. Inona le anaovako tary tsy nampanaovina sonia fa aty vao ampanaovina sonia. Aiza koa nisy sonia aty an-tokotany ohatran'le téléphone anaty téléphone ve nandefasana taratasy. Zay nge le izy e, tsy hanao ah. Italia tsy mety hanao izy. Tsy mety manao Tsy hanao an'iny zany zay. Inona le anaovako tary tsy nampanaovina sonia fa aty vao ampanaovina sonia. Aiza koa nisy sonia aty an-tokotany ohatran'le téléphone anaty téléphone ve nandefasana taratasy. Taorian'izay dia nanao valan-dresaka tamin'ny mpanao gazety ireto ligim-paritra telo ireto. Nahitana ny Rabenarivo Mamy Herijaona, tale teknika nasionaly am-perinasa, ny filohan'ny ligy Matsiatra Ambony, Andriambololona Jean Iolos, ary ny filohan'ny ligin'ny Vakinakaratra, Rakotoarisoa Herinambinina Ezekiela. Ny zava-misy marina zany dia nahita izahay teo a particule ministera miaro an'io fédération izay ho asorina io. Efa miala moa io aminay. Fédération tsy mitombina io satria ny antony a, ny ligue telo no efa tsy manaiky azy amin'ny ligue efatra raha ny lazaina fa zay ny légal. Tsy niteneninay Bongolava mbola tsy nidiranay teo satria Bongolava dia nikitihana foana hatramin'izay a, ary nanananay taratasy fa Bongolava dia ligue mi-existe. Amin'izao fotoana izao nefa lazaina fa tsy ao Bongolava. Tsy mampaninona anay zay, zay telo lahy mbola eto ny ligue ny ligue telo mbola eo. Ny itenenako eto dia ma nanomezan'ireo ahako fahefana ho président par intérim an'ity Muay Thai ity. Donc zany mbola tazominay foana zay satria raha mbola zay ny eo an dia zay foana, président par intérim ahako io. Ary zay ny itenenako eto hoe tsy mety le fomba nitondrana an'le izy satria ray voalohany aty an-trano no natao. Efa misy litige ny fédération, maninona tsy tany amin'ny toerana neutre no natao? Fa nanaiky ve ny ministera amin'izany zavatra izany hoe maninona tsy atao amin'ny toerana neutre io? Raha ray aman-dreny mipetraka ho ray aman-dreny marina izy, tokony nanaiky izy hoe izy no mitondra hoe ndao fa any amin'ny toerana neutre ianareo ampanaovina ny AGE anareo. Zay no andrasanay. Nefa dia tsy zay ny zava-misy fa fihatsarambelatsihy sy mandainga forcena fotsiny hiteny ny olona hoe ah zao no teneninay zao. Tsy nisy taratasy nomena ahy izany. Ary zao vao aty vao misy an'ny taratasy, 2 andro vao omena statut ireo ligue ireo. Inona ny dikan'izany? Firy taona nitondranao? 8 taona dia zao androany alohan'ny AGE ve vao omena omena statut ny ligue? Inona ny fotoana hamakiana an'izany? Ny zavatra efa avy nifitahana daholo ny zavatra ao anatin'io. Falsification ny ao anatin'ny statut ao. Ary zay mahita témoin zay fa mbola ho avy zay hitondra an'io lavitra be zay. Tsy mety io zavatra io ka na tian'ny ministera na tsy tian'ny ministera dia aleo fédération anankiroa no miasa. Zay ny esanay eo. Vokinareo tao inona no tena anton'ilay fivoahana? Ny antony tena nivoahanay zany a, le zavatra ataon'ny prési- président ny fédération nay a, hivevy a, tsy manara-dalàna satria manao usage du faux. De ny zavatra mahagaga anahy zany de zao aloha, ity resaka statut ity, satria ny antony a, be dia be ny zavatra novainy ato anatin'ity ato. Un jour avant ny AGE ve izy vao mandefa statut satria nieritreretiny hoe tsy nanana an'ity izahay satria tany amin'ny ministère zay tamin'ny fotoan'androny de hoe tsisy statut de namboariny le statut ary lasa zany hoe fahazoako anazy zany ohatran'ny hoe misy tsikombakombany ao amin'ny ministère miaraka aminy. De ity zany be dia be ny zavatra novaina, ireo daholo le izy a, novaina sy nalaina natao araka ny mampetipety ny fiainany. Zany hoe nahena ny tanjaky ny ny avantage ny ny ligue de natao zay hangalana an'ity rangahy ty. Zay zany no ohatran'ny hoe mampalahelo anay. Hoe novainy zany ity statut ity, novainy araka ny nitiavany azy sy mampetipety ny fiainany. Mampalahelo zany zay zavatra zay. Faharoa manarakaraka, ny membre teo aloha tsy tsy tao. Iza no ni-designer an'io membre vaovao ao io? Satria izahay rehefa manolo membre dia tsy maintsy anatina AGE ary misy tsangan-tanana foana. Gaga izahay fa misy membre vaovao ao. Zay zany anisan'ny zavatra tsy ara-dalàna nefa ny mahagaga anah ny ministera toujours mi-defendre an-dry zareo foana vao miteny anay an, mametraka question dia ny ministera foana no miezaka mametraka mi-defendre an-dry zareo sy miaro an-dry zareo, mahagaga anay zay zavatra zay. Maninona moa, ya, raisiko kely, maninona moa io DTN io AGE zany anie mbola tamin'ny fotoan'andro nisy ahy alohan'ny nisian'ny notification zany an, mbola manana droit de parole aho. Na maninona io DTN io tao tsy tsy navoaka, nga io mahafantatra ny tantaran'ny Muay Thai? Sa io le mpameme vola fotsiny de rehefa mameme vola de zay no raisina? Fa mbola fitiavam-bola ihany io ary Androandro vao notifier ty olona ty. Anontany ny vola nampiasainy zay. Efa navoaka ny décision fa tonga tany amin'ny ministera daholo ny taratasy, androany ve vao omena ny Notification. notification? Nefa ao Tsy anatin'ny ara-dalàna AGE tsy vao anatina avoaka. lalàna anie zany. Ary ny vola lany tao nananganana an'ireo trano ireo mbola volan'ny Muay Thai. Ah le fanazavana an'ireo fa elana le fanazavana an'ireo de atao ze hampisambolivolona an'le ady de am'zay zany tsy hanazava ny vola, mbola volan'ny Muay Thai no nananganana an'io trano io, ary raha milaza izy fa siège-n'ny Muay Thai io tokony miala tao izy fa tsy mipetraka ao, siège-n'ny Muay Thai io fa tsy anazy, ary manomboka izao de ho avy zay ady zay fa miala tao izy fa siège-n'ny Muay Thai zany io satria volan'ny Muay Thai no nananganana an'ireo trano ireo fa tsy nenazy. Tsy manana cahier de charge izy. Tsisy cahier de charge. Mitady cahier de charge Tsy misy. aminazy zay, tsy hisy ny cahier de charge ao aminazy. Tonga de atao botolo fotsiny le izy hoe ah nitady anao zay de nanao an'izao, nga atao ohatran'izany e? Na manana huissier ary ianao ve de ny huissier ve afaka atao an'izany fotsiny hoe hoe ah nitady azy zay de tsy azo de tonga de hanoratsoratra satria ny huissier nahazo vola. Zay manam-bola zany eto amin'ity firenena ity ny hanao zavatra tsy mety amin'ny retraretra ka zay tsy manaiky fa io fédération io fédération illicite io. Tsy manaiky zay fa mangala bola io ary tsy mazava ny momba an'io, mbola en porofo manana porofo aho ao avy any andafy any amin'i Stephane Rakoto, mbola any le olona clandestin nentina nazahoana 300 millions, azavaiko eto tsara fa 300 millions par personne no nalainy tamin'izany, de io vola io lazaina tsisy hita nitondrana ny zana-dralahiny nandeha tany satria be le vola nampiasaina. Inona moa no tokony nandehanan'ny zana-dralahiny tany? Classé olona tsy nanana tsy champion de Madagascar tsy inona ko inona no entina any anaty stage? Aiza nisy classé andeha hanao stage? Raha hiteny izy fa za nanao stage, za ange ny fitahany lazaina fa manaova hanao stage aho nefa kay hitondrana olona ny anarako, hitondrana olona clandestin any andafy azahoana vola be. Ary ireo olona ireo mbola any andafy amin'izao manana taratasy porofon'izany aho, manana ny mpianatro izay nentiko tany Thaïlande, Rakoto Stéphane any any Thaïlande io, any France io. Mbola clandestin ao ireo olona ireo ary mbola maka vola amin'ny ray aman-drenin'ireo olona ireo io président vevy hatramin'izao. Ka zay zany tsy manaiky ny fisian'io fa raha n'inon'inona ataon'ny ministera eto an, tsy manaiky zay fa aleo io raha vao rangao ranga Muay Thai e, de à défaut ana technicien de zay manana ny technicien zay no manangana. Fa raha Ny izay no tiana. mampalahelo ihany koa nandritrin'izay deux mandats izay tsisy zavatra nanampian'ny ligue tany amin'ny faritra Na ny fa nohaniny ny vola. Tsisy nanampian'ny ligue tany amin'ny faritra. Inona mba nanampiany nefa izy mitady rapport d'activité, mitady inona sy inona. Tsisy nanampian'ny ligue tany amin'ny faritra. Zay no anisan'ny mampalahelo anay amin'izay zavatra izay. Na ny toko telo niarahana nihinana sy niarahana nanao zany tsy noeritreretina izay. Fa ny fitiavan-tena sy ny fitiavam-bola zany no nibaiko azy. Zay angamba ny antony mahatonga anay tsy nanao an'izay. Za mbola manampy ihany eto. Mba asaivo avoakany amiko ny valeur. ny olona nanoloana ahy ho DTN nefa ny anarako no nitsanganan'ny Muay Thai. À défaut technicien anie ny tsy nisian'ny Muay Thai hatramin'izay e, fa nony misy teknisianina, ny tenako no teknisianina voalohany eran-tany dia izay no nahatsanganana ny Muay Thai. Amin'izao fotoana izao ve ianao hilaza fa metimety aminao ny le DTN anankiray satria io nahazo vola? Asehoy eo ny valeur an'io olona io dia asaivo mi-contrepartie an'izay izy e, dia asaivo contrer-ny ny diplaomako raha manana ny diplaoma sahaza an'izay izy hipetrahany eo amin'ny toerana. Fa zay. Zay ihany angamba ny anahy. Andrasana ny tohin'ity raharaha ity satria dia betsaka ireo tsy fanarahan-dalàna nataon'i Rakotoalizao, Aina Tiana Gervais, hoy ireo ligim-paritra maro an'isa nanao ny fanambarana.